Laharam-panomeny finoana folo andro fiaraha-bavaka eto amin'ny radio antsony filazantsara arahinao manomboka ny folo hatramin'ny 20 janoary 2024 ivantana eto amin'ny page Facebook antsony filazantsara ny sirana. Laharam-panomeny finoana fotoana manokana natao hitondranam-bavaka ny fampeherezana. Manasanao anaraka tsy tapaka. Mbola ampifaliana mandrakariva no hiara-banantsika indray amin'ity androany ity, andro fahafito sahady isika amin'ny fandaharana manokana izay atao ao anatin'ity radio antsony filazantsara ity. Mandritra ny 10 andro ny antom-bavaka izay ataontsika eto. Tafiditra amin'ny andro fahafito isika ka fifaliana mandrakariva ny miaraka amintsika indray androany. Melohany anomboantsika azy dia mangataka antsika anondrika ny lohantsika miaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra andriananary, ray be fitiavana, ray be famindram-po sy be fiantrana, mangataka aminao izahay amin'ity androany ity mba hanatrika ny fotoana izay ataonay eto, iarahanay eto, hitondranay eo an-tongotrao ny etaetam-ponay rehetra, ny manjoanay rehetra. Ka meteza Tompo hiaraka aminay, meteza hanafihery anay. Dia tononona ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andro fahafito mitondra ny lohateny hoe ny tombambidin'ny fahamoram-panahy. Izay no hoadiadintsika androany. Alefisaretsaina ane hoe raha toa ka mifarana ny fiainanao dia misy toetra anankiray tsy maintsy ahatsiarovana anao. Inona re izay toetra mety ahatsiarovana anao izay? Na ataontsika ohatra hoe misy fironan-kevitra izay tohananao na foto-kevitra izay tohananao, dia tsy maintsy mipetraka ao anatin'io foto-kevitra io ny zavatra anankiray ahafantarana anao. Mety inona re izay? Mety ho marobe ny valitentsika, fa amin'ity androany ity ny zavatra tsara indrindra izay tokony hitoetra ao an-tsain'ny olona rehefa tsy misy ianao dia tsara raha ny toetra amam-panahy izay nananan'Andriamanitra. Dia tsy inona izany fa ny fahamoram-panahy. Ny fahamoram-panahy dia tombam-bidy anankiray izay ananan'Andriamanitra izy io, ary tokony hita taratra eo amin'ireo olona rehetra izay manaraka n'Andriamanitra. Ny fahamoram-panahin'Andriamanitra izay no filazan'ny Baiboly azy ao amin'ny Titosy 3:4 dia maneho izany hoe fahamoram-panahin'Andriamanitra izany. Ilay mpamonjy tsika rehefa namonjy atsika dia tamin'ny alalan'ny fitiavana, ary maro ireo toetra izay tsy misaraka amin'izany fahamoram-panahy izany dia ny fitiavana anisany. Ny fahamoram-panahin'Andriamanitra dia fiteny ampiasaina manerana an'izao toy izao, ary na iza eto amin'ity zao tontolo izao ity dia mahafantatra izany hamoram-panahy izany, na ny kely, na ny lehibe, na ny antitra, na ny tanora, na ny jamba, na ny marenina, na ny manan-karena, na ny mahantra, dia mahafantatra tsara izany atao hoe hamoram-panahy. Enona dia tsy miloha-bava raha ny olona anankiray, fa amin'ny alalan'ny fitsapana izay ataonao amin'ny olona anankiray izay mandalo hakiviana, dia fa ahitana taratra izany fahamoram-panahy izany.
Ataontsika hoe misy olona anankiray izay efa tafalatsaka ao anatin'ny halahelo lalina noho ny famoizana malala, dia ino ianao fa tonga maneho tambitamby, dia efa ahitana taratra sahady izany fahamoram-panahy izany, ary mahatonga ny olona anankiray mitraka eo amin'ny zavatra sarotra izay manjo azy, dia ny fanoloranao an'izany tombambidin'ny fahamoram-panahy izany. Ka noho izany dia izao hoe zavatra goavana anankiray eo amin'ny toetran'Andriamanitra izany tombambidin'ny fahamoram-panahy izany. Indrisy fa maro ny fiovaovana toetra izay mitranga eto amin'ity izao tontolo izao ity, ary fony Andriamanitra izay nitafinofo nandalo teto amin'ity tany ity, dia tsy nahatsapa izany fahamoram-panahy izany Andriamanitra nitafinofo izany izao tontolo izao, fa abibiana no nasetry ny azy. Amin'ny maha kristianina antsika, amin'ny maha mpivavaka antsika, dia fantatr' Jesosy tsara fa vavolombelona mahery maneho ny finoany mpanaradia azy, dia ny fanehoana ny fahamoram-panahy izay asehontsika amin'izao tontolo izao. Tadidiko fa fotoana fohy no nandalovan'ny zanak'Andriamanitra teto amin'ity izao tontolo izao ity, saingy tsapantsika mandraka ankehitriny ny nanehoany izany fahamoram-panahy izany tamin'ny olona tsirairay avy. Nokasiny tamin'ny alalan'ny fahamoram-panahy ny fanasitranana ny tsirairay avy, nokasiny tamin'izany fahamoram-panahy izany ny folentika rehetra, dia hitantsika taratra ankehitriny fa ny fitiavana dia maneho ary mampiharihary ny fahamoram-panahy ny zanak'Andriamanitra. Fonjakevitra mahery vaika indrindra manohana ny filazantsara ary izay tokony asehon'ny kristianina io fahamoram-panahy io. Misy tokony andininy anankiray izay tokony andininy fototra voizintsika amin'ity androany ity, izay hita ao amin'ny Jaona 7:10, 5:30. Mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankatia. Ny fanehontsika fifankatiavana amintsika samy itsika, amantarana fa itsika dia zanak'Andriamanitra, mpianatra Jesosy Kristy, dia izay ilay tombambidin'ny fahamoram-panahy. Fanehontsika fitiavana n'aiza n'aiza amin'ny olona rehetra izay ny fanena amintsika, dia izay no maneho ny fahamoram-panahy. Tsy afaka misaraka amin'ny fahamoram-panahy ny fitiavana izay asehontsika amin'ny olona rehetra izay mifanena amintsika. Na manahoana ny hatevin'ny fefy izay atsangan'ny olona anankiray entina hankahalana olona, dia rava izany rehefa miseho ny hamoram-panahy izay ataontsika. Na manahoana ny haratsipanahy izay asehon'ny olona anankiray, saingy rehefa mitranga sy miseho ny hamoram-panahy, dia lefy mora foana izany. Ao amin'ny bokin'ny Jaona 4:4, ny fanehoana ny hatsaram-panahin'Andriamanitra. Andriamanitra maneho ny hatsaram-panahy mamindra fo, tsy mora tezitra sy tsy be hasosorana, be hatsaram-panahy ary feno fitiavana. Izay no asehony ao amin'ny bokin'ny Jaona 4:4, dika teny iombonana eto Madagasikara dia malaza azy tsara. Hita manerana ny Baiboly, na ao amin'ny testamenta taloha na ao amin'ny testamenta vaovao, dia ny fanehoana izany tombambidin'ny hamoram-panahy izany. Inona no manakana antsika ankehitriny? Inona no manakana anao? Tsy aneo amin'ny hafa ny hamoram-panahinao. Tsy lafo vidy izany, tsy vidiana lafo ihany koa, fa aseho amin'ny alalan'ny fihetsika, aseho amin'ny alalan'ny fiteny, aseho amin'ny alalan'ny fomba fijery, dia afaka maneho izany hamoram-panahy izany isika tsirairay avy. Ka aza atao diso anjara ny hamoram-panahinao, ny olona eo akaikinao, ny olona manodidina anao, ny namanao, ny rahalahinao, ny anabavinao, ny rahavavinao. Ny tena nanaovana izao 10 androm-bavaka izao dia ny fitondranam-bavaka.
ny tsirairay avy. Maro amintsika no mandefa antom-bavaka any amin'ny afatra miafina, any amin'ny afatra izay alefa amin'ny alalan'ny telefônina. Aza atao tapaka, vonany andray ireny antom-bavaka nareo ireny izay, ary tondra izany ambavaka isan'andro. Ka tonga amin'izany fotoana izany isika, amin'izao fotoana izao, fitondrana ambavaka atsika tsirairay avy. Fitondrana ambavaka ihany koa ireo antom-bavaka goavana izay efa napetraka sy hoentina isan'andro eto, indrindraindrindra ny ananany tsirairay avy hamoram-panahy. Mangataka anao hanondrika ny lohanao, hanakipy ny masonao, ary hiaraka hivavaka amiko. Andriamanitro, impirimpiry moa izahay no maneho ny haratsim-panahy amin'ny lafiny rehetra. Androany anefa izahay dia nampianarina fa tsara ny maneho fitiavana, satria izany no tombambidin'ny fahamoram-panahy izay nasehonao ihany koa fony anao teto ambonin'ny tany. Koa mangataka aminao izay Andriamanitro, meteza hanafy anay izany toetra tsara izany, dia ny fahamoram-panahy izany. Arotsay ao anatinay tsirairay avy ny fitiavana, mba hahafahanay mitia ny hafa eny na dia ny fahavalonay aza. Satria izany no ahafantarana fa mpianatra ao tokoa izahay raha mifankatia. Izany ihany koa no ahafantaran'ny olona fa manana anao ao am-ponay izahay, dia ny fanehonay ny fahamoram-panahy amin'ny hafa. Ka meteza Tompo, hanome anay izany toetra ny fahamoram-panahy izany. Jereo amin'ny fomba manokana Tompo malalo, ireo namanay rehetra izay nandefa afatra miafina sy ny afatra aran-telefônina, misy amin'izy ireny ny mangataka asa mba hahafany mamelona ny vady aman-janany. Tompo malalo, ireo rehetra izay nangataka izany asa izany, dia omeo azy ireo ny asa sahaza ho azy, ahafahany manompo anao, ahafahany mamelona ihany koa ny vady aman-janany. Misy amin'izy ireo ny mangataka fahasalamana, vo nisy nivoaka ny hopitaly ny fianakaviana, ary izy mianakavy dia marary avokoa. Saingy amin'ity androany ity Tompo malalo, dia ahinjiro ny tananao mahery hikasika izany ankohonana nandalovana retina izany, ka hositranonao izy ireo, hoesorinao anatin'ny tokantrano ny fototra retina, ary hosoloanao ny fahasalamana sy ny hery ary ny tanjaka izany. Tsy izy ireo ihany fa ireo rehetra izay manaraka izao fandarana izao, ka misy ny rofy, misy ny aretina, dia hoesorinao izany. Mangataka vavaka manokana aminao ihany koa izahay, ho an'ity namanay anankiray ity izay mangataka ny famelan-keloka. Meteza Tompo hanadio azy ho afaka amin'ny tsy fahamarinana ianao. Meteza ihany koa hanafy azy ny fahamarinanao, ka manomboka izao dia olona vaovao izany namana izany. Meteza ihany koa Andriamanitro, hijery manokana ity namana anankiray izay nangata-bavaka ny amin'ny vadiny tsy salama. Mino izay Tompo fa ianao anasitrana izany vadiny izany, ary amerina amin'ny laoniny indray ny fahasalamana, ahafahany maneho hatsaram-panahy eo anivon'ny tokantrano, ahafahany manotontosany adidy aman'andraikitra entiny amelomany ny ao an-tokantrano. Tompo malalo, misy amin'ireto namanay izay nandefa afatra miafina ireto ny mangataka manokana aminao ny mba hanomezanao azy ireo ihany koa ny hery entina hanatontosana ny fikasana,
izay efa nirina nitotosana hatramin'izay. Ianao tompo malalo no hanampy azy ireo ahafahan'izy ireo mamita izany fikasana izay ataon'izy ireo izany. Raha misy ny tsy fampina arabola, ianao no hanampy azy ireo arabola ahafahan'izy ireo manatotosa izany fikasana izany. Raha misy ny sakatsakana izay ataon'ny olona maro samihafa tsy ahafahana manatotosa izany fikasana izany, dia ianao andrava izany fikasana izany. Eny, ianao hanampy azy ireo ahafahan'izy ireo manatotosa tsakany sy andavany ny fikasana tsara izay ataon'izy ireo. Ny mahasoa sy ny mahatsara ny tsirairay avy tompo malalo dia apetrako eo ampelantananao ka ho totosanao ho aminay tsirairay avy izany araky ny haben'ny famondram-ponao. Azo ataonao diso anjara ihany koa tompo malalo ireo rehetra izay manaraka tsy tapaka ity fandaharam-potoana ny 10 androm-bavaka ity. Ianao anatotosa ny fangatan'izy ireo tsirairay avy. Ary ireo izay miezaka hanana fanandramana tsara ao anatin'ity 10 androm-bavaka ity, dia ianao ihany koa haneho ny hatsaram-ponao, haneho ny hatsaram-panahinao, ary haneho ny herinao amin'izy ireo, ka ahafahan'izy ireo midera sy mankalaza ny anaranao, satria nampinao ary nototosainao ny fikasan'izy ireo sy ny ataka izay nataon'izy ireo nandritra ity 10 androm-bavaka ity. Izany vavaka izany dia ho tonononay sy angatanay amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy izay maty namonjy anay. Amen. Siady mafiny fiainako reo ady maromaro matahotraotrao kiny karesy aho Pandresanao no iange Jesus ao pandresanao Mahery ao no fisinao Yeah.
sapako abiatrany jesosy pampahery tsy atahotra tsy ho kivy aho handresy hatrany handresy anao jesosy mampandresy anao mahery aho no fisinao dia izay indray no mamarana ny fotoana izay niarahantsika teto amin'ity 10 androm-bavaka ity. Mangataka antsika mba anaraka tsy tapaka izany 10 androm-bavaka izany, ary azo ataontsika tapaka ihany koa ny mandefa any amin'ny afitra miafina na ireo laharan-tariby izay azontsika andefasana afatra ihany koa fa vonina izay hitondram-bavaka anareo na tsy eto ihany fa any ambadika ihany dia maro ireo vondrona izay mitondram-bavaka atsika mahireza matanjaha. Mirary atsika tsirairay avy mba anana ho avy mamiratra. Lahara mpanomeny finoana 10 andro fiaraham-bavaka eto amin'ny radio Antony Filazantsara. Arahinao manomboka ny 10 hatramin'ny 20 janoary 2024. Ivantana eto amin'ny page Facebook Antony Filazantsara Sirana. Laharam-panomeny finoana fotoana manokana natao hitondranam-bavaka hifampahirizana. Manasanao anaraka tsy tapaka.